Soukake, Astrochelis radiata, na tortue étoilée de Madagascar, tortue rayonnée, sokatra tsara taresin'ny manja endrika indrindra maneran-tany. Sokatra anatin'ny fianakaviam-ben'ny biby mandady sy mikisaka amin'ny tany atao hoe testudinidé. 520 hatramin'ny 7 cm eo ny halavan'ny sokake, milanja 12 hatramin'ny 20 kilao, voatombana eo amin'ny 90 hatramin'ny 100 taona ny fotoam-pivelomany. Biby voasokajy ho isan'ny mahatambelo indrindra eto ambonin'ny tany. Manodidina ny 20 ny isan'atodin'ny Astrochelis radiata vaviny rehefa manatody. 5 hatramin'ny 9 volana ny fohy ny atodiny. Marina fa afaka manatody in-3 isan-taona raha mbola voahaja ny toerana voajanahary misy azy. Toy Malila, sokatra malagasy Astrochelis radiata isan'ny nalaza eran-tany hatramin'ny taona 1970. Nahatana fahavelomana hatramin'ny 970 taona tao amin'ny lapan'ny mpanjaka Tonguien ao Tonga any Polynésie. Voalaza fa io sokatra malagasy io no biby fiaseho voalohany olona manan-kaja ambony tonga mitsidika ao andapan'ny mpanjaka Tonguien. Isan'io ny mpanjaka vavy anglisy Elizabeth faharoa nanao fitsidiana tany tamin'ny taona 1750. Ny firenena Allemand koa dia nametraka ny sarin'ny sokatra malagasy Astrochelis radiata amin'ny hajiany tamin'ny taona 1770. Mety isan'ny anton'izany ny hatsaran-tarehiny sy mahavakoka tokana azy eto ambonin'ny tany. 700 isan'ny sokatra malagasy Astrochelis radiata miely any anaty valan-javaboary misa 750 maneran-tany amin'izao fotoana izao ka ao Eropa ny ankamaroany. No kilasian'ny Union internationale pour la conservation de la nature, biby ahina ho tonga ampotomotin'ny fahalanina tamingana ny sokatra Astrochelis radiata anaty listra voalohany CITES. Tsy azo amidy, tsy azo aondrana ny ivelany araka ny lalàna manan-kery 5:470, didim-panjakana 4:770, 4:770. 1300 tapitra isa-taona lasa no efa nisy teto ambonin'ny tany ny sokatra. 377 ny karazany. 5 amin'io no zanatany eto Madagasikara ka anisan'izany ny sokake Astrochelis radiata. Faritra atsimo sy atsimo andrefana no mahavanona azy eto Madagasikara. Fantaro fa fadin-drazan'ny foko an-tandroy mahafaly ny mihinana azy. Sokake Astrochelis radiata, biby zanatany na endémique eto Madagasikara.